tonga sy eto fanatrehan'Andriamanitra. Haleluya! Mahery tsara ve tsika? Mino fa voliana tany an-tokantrano tany ianao dia efa nanantena fa hikarakara ny ara-panahinao indray Jesosy androany. Raha ny ara-panahinao ny andehananao eto voalohany, matoky fa efa manomana fanambinana ho an'ny ara-nofonao manaraka ao Jesosy. Miarahaba-pifaliana tokoa satria fotoana feno fifaliana ity androany ity. Ary ho antsika izay manatrika eto a, dia manonona ny fiadanan'i Jesosy Kristy tompo. Aza vera zavatra mandalo fona eo amin'ny sofinao izany hoe efa reko izany fiadanana ho antsika. Fa tena fiadanana ho anao ka, satria rehefa tompon'ny fiadanana ny ao anatin'ny fonao ao sa izany ve? Dia toraka izany ihany koa tsika izay manaraka any an-tokantrano any a, manonona ny fiadanan'i Jesosy. Manonona ny fiadanan'i Jesosy satria tena antsika dia hoe tamin'ny alalan'i Jesosy no nahazanaka antsika. Tena sambatra ny antsika e, sa tsy izany ve? Tena hitako miramira tava daholo tsika ety aloha ity dia tsy tokony hisy malahelo mihitsy aloha satria eto ny fanatrehan'Andriamanitra. Raha olana ny andehananao eto a, tompon'ny vahaolan'i Jesosy. Raha retina ny andehananao eto a, tompon'ny fanasitranan'i Jesosy. Fa raha ohatra ozy izy ianao hoe tsy izany mihitsy ny andehanako eto zao fa izaho io tamin'ny semaine iny ohatran'ny lavo izay a, dia tena anao an'izay reglo eto a zao. Ah, tsy izay mihitsy izao ny andehanako eto fa izaho io dia tena manana zavatra tena mila fibebahana be ho an'i Jesosy a. Androany Andriamanitra mbola mitsotra aminao tanana, manana an'ilay tanana tsofa fa mahavonjy Andriamanitra. Androany dia izy ny gomine ny zavatra rehetra tsy mety a, dia izy ny amony sy amin'ny famindrapoanao indray Androany. Raha mety aminao dia mitsangana amin'ny toerana misy anao fa hivavaka isika ho amin'ity fotoana ity a. Eto izy satria marina sy matoky amin'ny teniko anankiray tamin'ny fivoriana voalohany tamin'ny maraina izay satria Jesosy dia tena tiantsika ary matetika izay foana no hoe reny sofontsika. Fa Jesosy koa marina dia miandrandra zavatra any amintsika rehefa vory tahaka an'izao dia ny finoana fa eto izy. Sa tsy izany ve? Milamina anao fa tena eto Andriamanitra. Fa rehefa izay tena hoe mirehitra ao anatin'ny finao fa eto Jesosy a, tsy mila mangataka ane ianao dia efa manao zavatra Andriamanitra e. Ary rehefa ao anatin'ny toriteny dia teny aminao izy. Fiderana izay ataonao dia anetsika azy eo amin'ny seza fiandrianany dia hidiny izy hanamboatra ny fiainanao manokana. Fa ny amin'izao fotoana izao dia ontsika hiaraka angiry zava-panahy dia izao hoe ny hafahantsika ivoky indray ny ara-panahyntsika androany a, dia manaraka ho azy io ara-nofo. Asandrato ara-n-tananao dia andaontsika hiaraka hifarimbona hivavaka ho an'ity fotoana ity. Mba tsy fotoana andany fa tena anatantara indray eo amin'ny fiainam-panahinao ity fotoana androany ity. Fotoana hoentinao iankofana, fotoana hoentinao maneho fanajanan'i Jesosy, fotoana hoentinao androany iravoravona eo anatrehany, fotoana hoentinao hitondrana ny fanatitra sy ny ragiboady, hoentinao anatenanao ny ampafolon-karenanao. Tena mila hoentina mampahafaka izany mialohan'izao fotoana izao. Fotoana tena hiderahnao sy ankofana eo anatrehany. Tena mila mitondra mahafaka an'izany ianao amin'izao fotoana izao mba tsy hanamaina ianao fa hitodika aminao manokana Andriamanitra. Ary tsy hakaliko ny sofony ny fiderahna sy ankofana izay hoentinao fa fiderahna faly azika hidineto izy any eo ny heriny, hidineto izy any antsika ny heriny. Ary angatao ny fanamasina amin'izao fa mbola tsy miova izy. Spesialite amin'ny fialamasina, spesialite amin'ny fanamasina malomba ny fivavaka tahaka an'izao. Rehefa eto ny fanamasina mandeha ho azy ny zavatra rehetra, rehefa mitsoka eto ny rivotry ny fanatrehan'ny fanamasina, sokatra ho azy ny zavatra rehetra dia izao hoe miandrandrany ianao any amin'ity androany ity, asa mahery ao fiainanao Jesosy. Alleluia, misandratenao Andriamanitra, ianao ilay Andriamanitra tsy miova, ianao ilay Andriamanitra mahagaga, ianao ilay mpanasitrana, mbola tsy miova izany androany, ianao ilay mpanindra fo, ianao ilay mpamela heloka. Tsy mba manary anay ianao na mijery anay araka ny mamiova amin'ny araka ny maizy anay, fa ianao Jesosy ao dia mijery anay amin'ny fitiavana, mijery anay amin'ny alalanindra fo ianao, ilay simba mitanisany elokay, ilay simba mitanisany fahadisoanay, fa mijery anay amin'ny alalan'ny famindrapo. Amin'izao fotoana izao Jehovah raiky sara indrindra harotsay eto ny fanatrehanao, angatahanay ilay rano zanak'ondry androany ikorinany anatinay tsirairay avy, ikorinany anatinay tsirairay avy izany rano zanak'ondry rany amin'izao fotoana izao. Ary araka ny fiteny mpanomponao izay afafy eto amin'ity toerana ity ny rano zanak'ondry amin'izao fotoana izao, ambeny vola tsirairay avy ka tsisy dia mbola ny angela fisaina reto, tsisy dia mbola ny angela fitsery eto, tsisy dia mbola angalatra ny etaety eto, satria eto ianao sy ny fanatrehanao Jehovah ô, eto ianao sy ny fanatrehanao mino izay fa eto ianao, satria marina sy matoky amin'ny teninao ianao Jehovah ô, marina sy matoky amin'ny teninao ianao Andriamanitra ilay taloha ankehitriny ary
sosio. Et sener nau et om tituera naiti. Et sener nau et om tituera naiti. Onga saba cha fale noni sara jet. Onga saba cha fale noni sara jet. Onga saba cha siapa la yelo nau. Pasaba cha fale nau aje macho. Alleluia. Nelwe tena pa fa flore tena ma. Asata to fe ma yelo ma vakato nau. Asei wa la tema cha patena ma keta yete nau. Isla tu ni dia nau et om tituera ti. Wa nau ne tunga cha nau. Sosian softon sao me fala io fiena no te sosin fala chen alleluia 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 mi sanjate na wa jemacho ata usetina wa ta me sara kan specialite no a sei u vambora si mi uve no e te na sier na wa jemacho e te na sier na o jova o e te na sier na o fala masna mi a sana na tu fudul ba te na futur tur na na chata na o to ki te na tiar fala ma geta yet fala ma kura kura na na chata na Au natal fana ce era gemaci, au neața pana tena ierna gemaci.
Ni famu se.
faresan om se sosiam softum soran met di mulana kibu masuluf sigia sigia antrana riavana tete ilazam noe sekun ftona na mzena jeman chano sekun ftona mana wona na tunga noyu vafus na jain famze sekun ftona mana wona na lura no tena na napakev chana na ktion favano na jain famze na na ktion na ktion na tunga na tunga no vofils fatena zavaja tukun swad nu tsiksa ari arakletun kira teo tena tsara ratsuina hir eo ambavatsika fotsiny izany hoe Jesosy eo mamin'ny fokony famonjena nataonao aho fa tena tokony tantara manasary tena hoe sarobidy eo amin'ny fiainako sy eo amin'ny fiainanao isan'andro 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 tsy ho lalanao soa ihany no tokony ho tadinao ary tsy azo adonoana fa io famonjena nataon'i Jesosy anao iriavana mety afaka nivotitra eo an-tananao io raha tsy sarobidy aminao oka ho sarobidy aminao izany ao anatin'ny divavaka ity ataontsika mbola namafy ny fanoloran-tena antsika Jesosy raha ohatra ka nataonao maivana teo amin'ny fiainanao izany raha nalatsaka Jesosy izany atao tena apetraka isika manan-danja eo amin'ny tantaram-piainantsika fa raha tsy nisy ny raha latsaka tsy nisy ny famonjena raha tsy nisy ny entana fony Jesosy teo ambona amin'ny fijaliana tsy toy izao sasianao raha tsy niala nobohana teo ny manompo antsika ataontsika hivavaka amin'izao fotoana izao ametraka fa misy tombabidy eo amin'ny fiainantsika ny famonjena nataon'i Jesosy asianao misy tombabidy eo amin'ny fiainako isan'andro eo amin'ny fiainanao isan'andro ny raha nalatsaka Jesosy le diakapitsika amin'ny telopolo mba ho fanasitranana asianao le zavatra ny aretana le fahoriana le fijaliana ny aretan'i Jesosy mba hatonga antsika tsy andro intsony andao tsy atolotsika izany apetraka isika tena tantara mbola mihoatra noho ny manan-danja noho ny tantaram-piainan-javatra hafa eo amin'ny fiainako sy eo amin'ny fiainanao andao hivona antsika izany raha ohatra ka latsa-danja de eo amin'ny fiainanao ny fametrahanao isan'ny famonjena nataon'i Jesosy asianao izany ho maivan-danja teo amin'ny fiainantsika andao hibebantsika izany androany fa tsaroa fa tena tena naneho sakrifisy Jesosy naneho fitiavan'i Jesosy satria tsy misy fitiavana tsy misy fanahim-pitiavana tokony hafa afa-tsy ny mahatolotra afa-tsy ny maneho fanorana ny aina eo anatrehan'i Sareo andaontsika androany hivavaka andaontsika androany hisatra andaontsika androany anamafo ny fanoloran-tenantsika anamafo ny kontra famonjena eo amin'ny fiainantsika tena fafamafy anao aseho eo amin'i Jesosy fa mangetaety anao amin'izao fotoana izao aleloia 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 Jesosy eo tsy avelana hirahira fotsiny izany androany tsy avelana hirahira fotsiny izany androany tsy avelana nitsoparana fotsiny teo amin'ny lanivolanao fa tena apetraka hianany tantara ary tena hoe famelan-keloka tena hoe anan-danja eo amin'ny fiainanay le raha nalatsakao misaotra Jesosy eo misaotra Jesosy eo misaotra Jesosy eo tena fafafonao rehetra ianao amin'izao fotoana izao tena fafafonao rehetra ary ho fatoto tsara atonoa ny zavatra rehetra any ambadika any fa tena ho fatoto tsara amin'izao fotoana izao aleloia aleloia misaotra ianao izay Jesosy eo misaotra ianao izay Jesosy eo mankasitraka ny amin'ny famonjena nataonao anay Jesosy aho mankasitraka na ny ainanao tolotra aho amin'izao fotoana izao Jesosy eo ka mbola hitomba ato anatinay ny fitiavana anao oka tena mbola hitomba ato anatinay ny fitiavana anao tena fafafonao rehetra anao amin'izao fotoana izao fa eto izy malala ny refin'ilay taheta ao anatinao izy malala ilay taheta ao anatin'ny fonao izy amin'izao fotoana izao satria izy ilay mpandinika ny fosiny fo tena fafafonao rehetra miavanao tena fafafonao rehetra amin'izao fotoana izao aleloia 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 mankasitraka Jesosy eo mankasitraka Jesosy eo manamafy hatrany fanoloran-tenanay izay Jesosy eo ary raha mety aminao ny tefiny aza esorina ho boko ny fiainana misy na dia literanay aza fianananay tehirizy izahay Jesosy eo tehirizy izahay Jesosy eo tehirizy izahay amin'izao fotoana izao fa mampitahirizy eo atolotra anao ianao atolotra eo anao Jesosy eo ny fiainanay atolotra eo anao Jesosy eo ny fonay ny ato anatinay rehetra aby Jesosy eo haleloia aleloia aleloia aleloia
Jesus. Amen. Dia tanah nama Afbiz. Kia wajib. Sosia. Mas, kaya dana tu. Tu kata ibu sofa darah nama narak. Sikia dia leftona tena tsari. Dita sachi. Refani anjaja. Refana tia nanje mancha. Tet sikia. Refana nanja chas. Sikia dia refani akuak. Sikia dia hidna tetu isi. Seko na tsapanao fa zaha tena na tsapa fa ietsy Jesosy ary fa tsapanao andrano dia tena hoe prouve tena prouve satria nao iteny aminao izy izao amen iteny aminao amin'ny alalan'ny mpanompony izy izao a dia izao tsaro fa hainao an'izay mahazo azy itenin'andriamanitra io dia fahasalamanao an'ny nofinao izany hoe aza mitaraina ntsony amin'io aretiny io fa ao anatin'ny fotoana hitenenan'andriamanitra aminao dia anasitrana ny organanao rehetra izy a anasitrana ny aretina rehetra izay maniry filany aminao any izy a satria marina amin'ny tenin'andriamanitra ary tsy miova izy a ary izy ilay tompony teny farany satsy izany ve ndao ary sika indray mpanompon'andriamanitra amin'ny alanany fitiafantanana mafy be a aseho misy fafaly anao andray teny avy amin'ny alanany mpanompony androany Falina no hitondrana ny afatr'Andriamanitra miarabantsika rehetra ny tokantrano ihany koa izay manaraka sy mivavaka miaraka aminay ao anatin'ity fotoana ity ny tompony hitantsika rehetra ny tompony anambina antsika rehetra ilay tompony fanambinana ilay mahery mahagaga tsy miova hiasa ny fiainantsika mbola maneho fanajana sy fankasitrahana hatrany Pasteur Adolfa Randrianaivra Velona mivady izay mame azao fafana izao izara ny afatr'Andriamanitra izany tsapako hoe tena tafiditra tao anatin'ny fanatrehan'ny tompo isika tao anatin'ny fotoana izay nanomboana ny fotoana aleloia aleloia amen ho anahy manokana dia latsaka mihitsy ny ramasoko tao anatin'ny fotoana iny tsy hoe mitomany a satria mafy ny olana fa latsaka ny ramasoko satria lehibe loatra ny fitiavan'Andriamanitra aleloia amen fanamariana kely izy ilay mpanompon'Andriamanitra raha izay hoe amin'izao fotoana izao dia efa tsy mitomany tsony ny olona ny amin'ny fibebana sy ny zavatra eo amin'ny ataon'Andriamanitra amin'ny fiainany ohatrany hoe tsy voankasika tsony ny olona izany akory tsy hoe hoberan'ny maso foana tsika fa io ry avy anaraka tenin'Andriamanitra hoe fotorotoro sy mangorakoraka tsy fananinao ny izy fa Andriamanitra manorotoro ny fonao mikasika ny fonao ao anatin'ny fotoana rehetra tena ionanao aminy tena ifamatoranao aminy tena iraisanao hiaraka aminy ao anatin'izany a dia tena eninao Andriamanitra hoe mamangy ny fonao aleloia aleloia andehantsika ary hivavaka hivavaka indray dia hiteny hoe ity ao Andriamanitra ity indray ao a hitenenanao vavaka tsika ity indray ao Andriamanitra hitenenanao ampinokatra ny vavaka anao androany ilay Andriamanitra any fasione ka ilay Andriamanitra ny fiandohana sy ny fiafanana hiteny amin'ny alalako eto amin'ity toerana ity na aiza na aiza na iza na iza mandre ny afatra ao dia ka sia ny afo ny fanahy masinao mpiara-miasa aminao androany ary tsy verina foana ny teninao raha tsy mahavita izay nampanirahanao azy niza niza toky eto niza niza manatrika eto niza niza mandre izao dia ka sia anao ny fony fanahy masinao amin'ny anara-maherin'i Jesosy ampangenina feo satana afafy ny raha maherin'i Jesosy amen Andriamanitra ny farany izay no lohateny androany no tenenin'ireo mpitarika fotoana ihany izay teo hoe izy no alfa izy no omega andehantsika hijery tenin'Andriamanitra aloha atao amin'ny Jeremia 5:20 Jeremia 5:20 dia izao ny voasoratra tenin'Andriamanitra tena courant ngama nefa entsika rehetra loatra izany tenin'Andriamanitra izany kanefa misy zavatra mpitain'Andriamanitra indray ao anatin'izany andeha antsika rehetra hiara-maky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy mamoaka feo a dia mamaky amin'ny anaran'i Jesosy fa izao mahalala ny hevitra heverako anareo Jehovah dia hevitra tonga fiadanana fa tsy loza mba hanome anareo fanantenana ny amin'ny farany aleloia
bereo an dia hatrany amin'ny famaranana ny tenin'Andriamanitra dia inona ny soratra ao alohan'ny teboka dia inona farany Andriamanitra voalohany indrindra dia izao mihevitra ny farany maninona hoe Andriamanitra azafady tsy hoe Andriamanitra mieritreritra ny andohantsika sy ilay zavatra vetivety kely fotsiny sy mandalondalo fotsiny fa Andriamanitra mihevitra ny farany aleloia mbola mafisiny izany eo amin'nyity Jeremia ty ihany toko faraiky amin'ny telopolo andinin'ny fito ambin'ny folo aleloia Jeremia raiky amin'ny telopolo andinin'ny fito ambin'ny folo izao ny voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy Jeremia raiky amin'ny telopolo andinin'ny fito ambin'ny folo izao ny voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy ary misy fanantenana ho anao any amparany ho Jehova izay tapony voalohany izay ihany ary misy fanantenana ho anao any amparany tapany ahakely izany a no vakitsika misy fanantenana ho anao any amparany tozenao hoe mbola farany izany sao dia adinao ary fa farany taona izao sy tiaka ho ato aleloia aleloia Andriamanitra mihevitra ny farany tsy hoe tao voalohany aho dia misaotra tompo fa tratrany voalohany taona tena amin'izao voalohany izao aloha dia tena hoe voalohampitahiana fa aza dino fa Andriamanitra dia mihevitra ny farany amen aleloia ary izao voalaza tenin'Andriamanitra amin'ny andiny fito ambin'ny folo hoe misy fanantenana ho anao ninonao zisy any amparany aleloia aleloia any amin'ny Habakoka toko faharoa andiny fahatelo a ny tiana tenenina moa iaho dia hoe Andriamanitra dia mihevitra ny farany amin'ny teny indray koa dia hoe mitsinjo ny farany amen any amin'ny fiafarany amin'ny farany zavatra atao amin'ny farany dia izao hoe Andriamanitra mitsinjo ny farany Andriamanitra mihevitra ny farany ozy ny Habakoka toko faharoa andiny fahatelo manao hoe fa ny fahitana dia mbola ho amin'ny fotoanandro ary mikendry ny farany izy ka tsy ho diso aleloia enina dia mitaretretra azy izy andraso ihany fa ho avy tokoa izy ka tsy hijanona amin'izao faraparany na efa ho faratona izao a dia aoka hieritreritra isika hoentina ny saintsika androany a ny fosiny fanahyntsika ahafantaro ny Andriamanitra hivavahantsika dia mihevitra ny farany mikendry ny farany tsy miala hatramin'ny farany atao avy amen be dia be ny olona mafanafana fo eny amin'ny zavatra taona amin'ny lafiny zavatra maro isan-karazany eto amin'izao fiaina izao fa tsy maharitra hatramin'ny farany fa Andriamanitra dia mihevitra tsy miala hatramin'ny farany tsy miala hatramin'ny farany Andriamanitra samy mitena izany hoe tsy miala hatramin'ny farany Andriamanitra aleloia ary teboka faharoa dia izao tsy hoe mihevitra ny farany fotsiny Andriamanitra fa manome lanja ny farany Andriamanitra kely ny amainy manome lanja ny farany toy izay ianao hoe aleoko izany gisitra eno tsara aloha izay lazainy tenin'Andriamanitra Andriamanitra dia manome lanja ny farany raha tsy izany ve Andriamanitra milaza foana hoe ahoanao zo marika telo ambin'ny folo telo ambin'ny folo izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena amen Andriamanitra izany dia manome lanja ny farany riavanao amin'izao fampironan'Andriamanitra izao zao dia tsy mety mihitsy tsy mirava ny fotoana dia lasa ianao lasitsika amin'ny zavatra atao rehetra be diaibe ny olona riavana tsy mba maharitra hatramin'ny farany manambady izy dia tsy maharitra hatramin'ny farany mianatra izy dia tsy maharitra hatramin'ny farany
a fa faratra de rehefa ariva ozy sasany tena mety eritreritra vitsika ilay mpanahy hoe amin'izao fahavaratra zao dia tsy vavaka ntsony amin'ny tapany arivo fa so tratra ny orana raha tratra ny orana ianao dia tratra ntsodrano zany alleloia saroko afo ny lycéenne dia tena fananiko mihitsy tsy mitondra elo satria te olena ny orana mahafinaritra ilay manaraka sisiny arabe manao ohatra zao amin'iny orana iny dia ozy mamanay hoe fa ianao ka tsy mitondra eny tsy mitondra ho a nefa efa fananiako mihitsy zany fa mahafinaritra anay ilay kotsan'ny orana mandeha ny an-dalana ohatra zao tsara be fa ny anao tonga dia ratsaina be hoe arary eo zao aha aza ratsiratsaina ohatra zany alleloia ny olona raha rehefa manao filma tondrana amin'ny rano be ohatra zao reny ange tsy tena orana kory iny fa tsy firona tratra dia fa tsy tena orana tsy tena vre orany reny fa tsy sofotsifirina amin'ny rano fotsiny dia ozytsika hoe kafa mihitsy ngele mandry fa afa ilay hoe lena ny orana marary tsy arary ny orana ianao tonga ava aminao arak'izay inonao alleloia ka tsy eritreritsika ilay mpanahy hoe amin'izao fahavaratra zao a anao tsy mivavaka ariva fa so de lena ny orana ry avanao aoka tsy ho adinotsika aloha fa ilay andriamanitra hivavahantsika dia andriamanitra manome lanja ny farany tsara ilay tonga tamin'ny maraina ary misy fitahiny iny fa le maharitra tamin'ny farany afa mihitsy ry avana ataovy amainina mafy be ozy andriamanitra hoe zay maharitra dia toy izy izay maharitra izay maharitra izay maharitra izay maharitra tena isika mila mifeny fiainatsika any amin'izany hoe faharetana hatramin'ny farany zany ny olona mantsy amin'ny fiainana dia manana natiora tia manandrakandra zany dramakely loha ty tsy mifototra zany ny atao hoe tsy maty hatramin'ny farany dia tsy mifototra amin'ny zavatra tao fa taitaitra andramandramana kely enona dia io mivavaka io ara dia petsaka ny olona manandrana hoe andramako indray aloha ny ray fi dia andramako indray aloha ny fire dia andramako indray aloha ny faira dia andramako indray aloha dia ilaza amintsika hoe ny famponan'andriamanitra ny fanarana jesosy dia zao tsy maintsy mankatia am-piangonana aloha fa io lavitra andriamanitra io ataoko ao anaty fonteny zany sady ho fampianarana ny fanazavan-tsaina andriamanitra raha mitondra ny olona famonjenara-panahy dia tsy afa fa ohatran'io famonjenara-nofo ihany ny olombelona rehetra dia manana ray aman-dreny biôlôjika ny terakazy izay tsy misafidiny fa napetrak'andriamanitra tsisy ny safidy hoe raha ny safidy verina toy izy ianao hoe alora ngay potinina ny ataoko dada ohatra lialatsiny na ihany ko hoe alo i prime ministre madagasikara io nataoko dada sasany vevany ny teny hoe tena kivy ratsy mihitsy ny amin'ity dadako ty so verangamba dadako fanamariana aloha tsy misafidytsika ny anana dadany olona io izay dadatsika niteraka atsika ara-biôlôjika fa efa zay ny lamina dia manaiky sika manady sika alleloia dia kena fa be dia be ny vehivavy mety tsara tare lavitra noho ny reny niteraka atsika riavana fa iny no renitsika ary tsy azotsika soloana mihitsy na nonolo atao sarisary ary hoe ao fa soloko any ana fa solosolo tsisy dika zany ary tsy tena marina fa na anolo ara dia tsonoza tsy horeninao fa iny foana ny reninao na sanatry vava sorciera riny de reninao foana inona le sorciera mpamosavy misy zany de mozy angama ny sasany totombita ana fa zanaka mpamosavy fa zao ry avana tsy misy ny safidy mihitsy hoe zanaka tatsaha na zanak'olona mpiasa birao na zany izao ny reny sy ny rainy fa izao hoe tsy ny safidytsika fa izay ny lamina dia izao aloha tokony anaja isika anome voninahitra isika ny fanajana ny ray aman-dreny dia tsy hoe rehefa tsara toetra ny ray aman-dreniko a dia ajaiko izy fa rehefa tsy dia tsara noho ny sasany izy
tena tsy fanaraka amin'ny eritreritra izy dia tsy asiko fanajana fa tsona be zany fa ny ray aman-dreny a dia tokony ho ajaina izay no nafo ny andro nainany olona ia ihany ny rivotra iaina tsy dia zany loatra ny havana fa tsy fanajan'ny olona ny fanaovan'ny olona tsinitsinina ny ray aman-dreny dia izao hoe mahatonga ny andro mpiaina no fohy hiditra amin'izay misehatra sehatraram-panahy dia izao raha ohatra isika nivavaka tato amin'ity fiangonana ity tsapanao mihitsy fa mbola tsy niova fo ianao tsapanao mihitsy hoe za nge tsy tamin'ny fokony idirako tao fa nanaraka rak'olona e dia avy eo amin'izay niova fo a ohatra na ianao n'le ohatra zao taria dia tsay avao tena no tena ho an' jesosy dia lasa mivavaka tany ianao izay zany no niteraka anao ara-panahy fa raha ianao tsapanao mihitsy hoe tsy nakany am-piangonana ihany ianao tsapanao mihitsy hoe tsy nifanena tamin'i jesosy ianao tsapanao mihitsy hoe olona veta ao anaty fahotana maro ianao ka na ihany toroteny tamin'ny tele tamin'ny facebook tonga teto amin'ity fiangonana ity tamin'ny zavatra maro isan-karazana ihanynao vao tsindrinao po ianao ka hoy izay ianao anaraka an'i jesosy a mitino ray aman-dreninao asoiteaka mafy be ato ny ray aman-dreninao aleloia eny e mbola tsy hoe ohatra n'le cinq étoiles angamba aloha le izy aloha fijerinao azy fa zao tsy ny safidy ho tonga teto ianao tsy fananiana ho anahy manokana tsory vavolombelona tsy hoe vinako efa taloha hoe amin'ny anina dia ho any amin'izany fiangonana refi izany a dia ao any vavaka ny tena marina tena tsy tiako ny andeha ato tsy planinako ny andeha ato zao ny teniko tamin'ny reniko hoe raha ijery fety aloha dia andeha fa la mivavaka iaiaiaiay ahoana la fiteny ankehitriny tsy kle an tsy mivavaka izany a fa ijery fety mba mafinaritra ko fetiko izany tsy ijery fa tao anaty fety tao jesosy aleloia mihira ny olona dia ohatrany za ihany resany ahoana koa ary zany hirahirany reto zany ohatrany hoe za ihany resany le tonkira dia miresakamiko nitsangana amin'izay paster adolo fa dia nitoroteny dia hoy zafa taiza koa nafantaranyity lehilahy ty anahy zavako mahaolombelona anay nyfanatry tava tamin'io nefa nohatra za ihany levileveny amin'io tenin'andriamanitra io ohatrany hoe momba fiainako mihitsy zany teneniny zany fa ity ny teny anankiray nytsatoko atao anatin'ny foko hoe tianao ny jesosy afa le rety zany fatsapako mantsy dia mpanota a ka tsy mendrika ho tiavina ary na ny olona aza marikoriko anahy marikoriko aminahy fa mahagaky izay version izay hoe jesosy ny tianahy kinona tso moa zako izy ary tiana ameko azy ny fiaina anaraka azy a fa na ny olona akaiky ny fokona ny ray aman-dreniko teraka anaza tsy tazy atao anahy fa manao faratena izy rehefa maditra hoe andriamanitra ao an'io aloha tsy misy izay ohatran'io fa ianao tsy mamanao an'izany fa vonina ikarakara anamboatra tia mbola tsy nanolo tena ho anao a dia efa maty hoa nanolotra ny sarobidy indrindra ho ahy ianao dia lay zanakao natokanao aleloia za tsy mahita ohatra an'io jesosy io tsy mahita ohatra an'io andriamanitra io tsisy tahaka azy zany tapa-kevitra nanolo tena ho azy tsapako hoe ity no ray aman-dreny niteraka ity fiangonana ity aleloia aleloia fanamarina mety imezanao zany paster adolo farandrianay varavelona ray aman-drenintsika ara-panahy fa tsoroko aminao fa efa misy fivoarana be izy fa taloha izy raha mihiry eto amin'ity micro ty dia tsy manaraka an'le temps mihitsy izy amisaotisaoto manao ohatra zao zany fa za dia tsy mahita zah mihitsy hoe tsy mahay mihira pastera tsy mahay mihira tsisy raha raiko azay fahaizamira tsy fahaizamira fa nifantary fotsiny hoe fanena amin'i jesosy tato any aleloia za milaza aminao fa tokony hisaotra be ny
crema, de nova era no fim, nova, pra dizer nada, a gente não está mais fome, não. Ah? Mete nem a gente não vai falar, mas o outro assunto que eles falam, mete manga, manga, outro não é africano. Fam só nas faíces, na mete que não tem tão montante. Me só nas faíces, eles são fitopa na pisa, não. Aleluia. Amém. Marzaza, tsumar. Aleluia. Tetsui, le tata nulari na niro pede ande wanya. Fan tata kutata kuyan. Sat save. Aleluia. Amen. Kana tuga na tsuru vavolombelo zan mantsiriavana. Dibedebe lotra ny olona. Mitsimaritra mifanomponan'Andriamanitra. Zay ny tsaitan'ny olona famonjena. Fa tsiatserena hoe raha ohatra mahafinaritra ny hirany dia hoany a. Eny e, mipira moa fa manao ny ezaka rehetra mba hanao zay hira farazy vitany. Fa raha ny hira talosiny ankehitriny tatao fiangonantsika ane, tamin'izay taloha tsisy an'ireny zavatra hitantsika masotra izao re. Kanefa izay dia tena manompo an'Andriamanitra ary tsy azo n'izan'iza hozongozonona. Tena mahatra tamin'izany ary riavana. Ireo gitara tsika ireo a, lanjaina mody ireo mankany an-tranon'olona, misy olona hitondrana anazy. Dia rehefa vita vavaka tsy hoe milasa miazakazaka mahonjy taxi be, fa mbola miverina hoe iza ny lanja gitara dia iza ny lanja ohatra izao. Fa dia natao izany, faly tamin'ny fo rehetra. Indraindray ny olona dia mitady zavatra ohatra izany eritreretan'ny fiainany hoe aloha tsapatsapaina dia tsapatsapaina. Ratsika izany tsapatsapainy. Fa ny tenin'Andriamanitra milaza hoe Andriamanitra dia manome lanja ny farany, izany hoe tsy ireo mitsapatsapa sy ireo mpandanindany. Fa Andriamanitra dia nametraka antsika ariavana ho anisan'ny olona maniry, manompo ary matratra ny farany ao anaty ankohonana anankiray. Izany ny fiainam-panahy, izany ny mafan'Andriamanitra mamelatra antsika. Aleloia. Vao manidy izay nyresadresaka dia misy nanontany ny olona taminao hoe ianao izany izao firy taona, dia ozy izy aho hoe efa dimy ambin'ny folo taona, tamin'ny aho dimy ambin'ny folo taona nefa notezainy pasteur Adolphe amin'ny vady na ihany toro teniny. Normala be raha findra ty amiko ilay izy, satria izany any dia tena miady mire, tena mahakasiraka, tena ti azy. Tsy amiferitsarabena tsy hoe mody eo masina dia mody ti anazy, fa mifoko rehetra nitiavako azy. Aleluia. Dia tena ninoninona mitranga. Tsy haiko aloha ny olona hoe tsy fantako izay mitranga amin'ny fiainan'ny olona any. Ohatra ny hoe dadako sy mamako koa aranofo efa maty, fa izy ireo tsy afaka nokosehana tsy ho dadako sy mamako, fa dia ireo ny dadako sy mamako ary tsy afaka miala aminy ahy. Dia ohatr'izay koa ilay izy, satria niteraka, ny ray aman-dreny niteraka, nitondra fifoazam-panahy, nanafaka tao anatin'ny gadra, nanafaka tany anatin'ny poubelle natao hoe sortira mpahotany. Efa ny olona aza tsy nyraharaha intsony, ny olona rehefa tsy nanisy vidiny amin'ny fiainako, fa izy ireo no niteraka tao anatin'ny maizina ny enana kibon-dreny, fa navoaka nahita mazavy. Aleloia. Mety hoe tany fiangonana hafa marina anao, nandeha nivavaka fa saingy tany ianao tsy tena vonina ho an'Andriamanitra izany fa mbola maizina, fa tonga tato ianao dia nihiratra, nisokatra ny masom-panahinao, nafantarany amin'i Jesosy, nateraky ny refianao izany. Asiotehaka ho an'i Jesosy. Aleluia. Aleluia. Amen. Azafaina sy ampianarina izany a. Fa be dia be loatra ny olona diso hevitra hoe Andriamanitra raha ihany. E tompoko, tsy misy vehivavy angamba hoe eto ambonin'ny tany hoe azafady fa mahintsy be hoe ninonon'ilay vehivavy a, atao amin'ny lamosina ny anazy mipetaka. Fa nita zavy anareo, dia ny vehivavy raha ihany. Ozy ilay rangaka izay vehivavy hitany dia alainy vady daholo, vady fadiny daholo. Matetika isika dia miteny telefona takisany hoe Andriamanitra raha ihany e, hidirako fa Andriamanitra raha ihany. Azafady a, ny vehivavy raha ihany dia mamanao daholo izany izay mandendraky ny arabe. Iny koa mamanay, tozony olona mamano tita izy a. Ha? Ka izany
da iza koa? Manahoana izany olona izany? Toa ny dadatoy dia atao tsy mahafantatra izy ity moa amin'ny firafinana vary raha izy mpihinam-bary amin'ny raika ambin'ny folo amin'ny ray vao omeny dadatoy. Eo amin'izay izy matihitra be ilay zaza vao kapoka ihany ka satria fitay zaza tary tamin'ny raika ambin'ny folo mihinam-bary atoandro fa rehefa tonga tary amin'ny ray vao nomeny. Mananjanaka rehetra mahafantatra hoe ohatra ny ahoana izanakao io amin'ny firy io matory sa tsy izany hoe io a matory rehefa amin'ny roa ambin'ny folo dia matory rehefa amin'ny enina ka rehefa taraiky sakafo dia toto blanc io hainao izany toto blanc izany mandro fotsy io dia mbola mataka izany ilay olona hifindrany hoe mbola hijery taratra hoe amin'ny firy izy ity misakafo dia verina zero verina zero verina zero verina zero tsy tokana amin'ny antsara voatendry mihitsy nefa andriamanitra rehefa mitaiza ry havana tsika rehetra mahafantatra izany hoe misy fitohizana fitaizana satria aloha izy aloha dia alefa dia jerijereo anitra izay momba anazy e fa mahafantatra tsara hoe ohatra izao izy io a raha io fanebeazana io a efa tokony alan'olo izy fa izy tery taona mbola baikobaiko e avain'olo mama tenao mahafantatra tsara efa tokony alan'olo fa telo taona be sovy efa mahalala mianatra dia mbola inony ihany dia kapohany reny izy dia nyolona mitatsany mba ratsy totry reninareo fa kapohany kapohany tsy aita tsy hainao akory ny antony kapohany azy fa izy voakapoka ohatra dia hoe mahasiky mamanareo ka zay ianao dia kapokapohany foana nefa izy tsy mety mialan'olo mahatonga azy voakapoka normala lay fikapohana sa tsy izany ve fa saingy tsy mpitaizy fa pasipasy ery ilay zaza dia tsy mamely io tsy lasa olombanina mihitsy io tandremo ry ava malala raha mafaly ianao izany dia sotiaka be dia be loatra ny olona tena hoe perte na hoe vomafy izy a ny zavatra tahaka izany ndrandray dia tsy maharitra ilay fanamboarana hoe ao amin'ny ray aman-dreny hoe misy fikarakarana hoe ianao a manomboko izao dika izay manomboko izao izay miakatra kilasy ianao manomboko izao ianao tsy mipetraka eo amin'ny sezo tsofa mampitotrolona ery toy izy ianao hoe dadany ray izany tsy mbola fanoako izany miakatra kilasy ianao zanaka an miova indray ny filinina sy ny sakafo hoaninao fa efa zatra farilaky ianao dia aly ery mihinana la farilaky fa miova hoe manomboko izao tsy mihinana farilaky tsony ianao fa miara-mihinana vasoa aminay eto kôdikôdy aloha inona indray rety e fa miova aleloia amena dia araraotiko hoe tsy mety raha tsika mpino a dia tsy miova mihitsy fa dia ny fiainam-panahyntsika fa ohatra le marina fa tonga foana ianao ambony w fa mba makaizy amin'nyzotra makaizy ianao io la zaza tena mba anisan'ny olona mandroso tsara sy mandray andraikitra sy efa mialehibe mesa la zaza sapona efa roapolo taona mbola trotrony mama foana andriamanitro la zaza sampony reny ke zany a jereo fa misy ny ankizy kely a vo kelikely dia efa mahay mandrehatrafo mahandro vary fa misy olona angezabe tsy mahay mahandro vary satria efa tsy matsizatra tsy manao dia isika ihany koa mampahery antsika manokana satria izany afatra izany mantsiryhavana dia anisan'ny afatra mitondra antsika atratra amin'ny farany amena aleloia. Ny olona anankiray rehefa tsy mamisy zavatra mba ataony atao amin'ny ao an-tranao na amin'ny fiainana dia mikritika fotsiny saosy ny laoka be saosy ritra ny laoka maina ohatra ny kitay roa ny laoka hino ty rano be rano ratiko soko fa raha mba makao ambilany ao izy dia hita tsara ngita fandrahonana io tsy menimenina tsony izy hitanao fa tsy fandraisana ndraikitra dia sady miteraka faratsim-panahy no tsy mampahatratra amin'ny fara fa lasa mpijery fotsiny lasa mpijery bôly dia mijery hoe ino dia tsy nitakany tefasa tsisy dikany inona ka dia tsy natao ohatra izao ino dia izao zay dia tsy matiny jerety izy mitafosafosa mety marina ihany izany fa raha izy ara teo amin'ny toerany tena mbola ratsy no inona taony fa satria tsy izy no teo amin'ny toerany famitazana fotsiny izy
fa rehefa hoe andao amin'izay ary ianao a atao solony izy le mpanao baolina antsika malagasy bary a izy amin'ireny natao solony le mpitabataba lavy ireo ampiakary mihitsy izy akatra terrain ampanao fobady ampanao shorte be ameo azy amin'izay takano baolina ho hitantsika any ataony tsy fantany akory azy reglement eo fa izy ara tsy tazy anaovana azy tandremo e izany rindrain'olona aleloia isika dia tian'andriamanitra aritra hatramin'ny farany satria izy dia andriamanitra ny farany aleloia ozy ny tenin'andriamanitra hoe ny famonjehana ao atsika ny famonjehana ao atsika dia tsy le eny antenatenany fa hatramin'ny farany ny faharetatsika amen izay ny mahatonga antsika hoe vao manolo tena ho an' jesosy dia be dehibe to dia sitrana andriamanitra tsy hoe tsy manasitrana sy manavakava fa mandeha amin'izay fotoana dia ohatra ny avelan'andriamanitra eo aloha tsy ho sitrana satria misy ny sasany tady fanasitranana fotsiny ny alehany ao rehefa sitrana amin'izay izy dia any am-pandriana amin'izay izy mijery an'le refi ary rehefa lahady izany ndray zao ny ao tonga ny olana tsy mety nyvay satria nahoana tsy tian'andriamanitra tahaka izany ny olona fa tena atsy izy amin'ny famponan'andriamanitra tsy tian'andriamanitra ny mpitazam-potsiny hoe fa zaza ataovy izay ampivady pastera ivavaho a pastera ivavaka tokoa pastera anao delivrance pastera fa nitadin'andriamanitra aminao tsy ivahan'ny olana fotsiny dia izay dia angatsitsika sy hitsangatsangana rehefa miarina fa ho lahatra hatramin'ny farany amena satria andriamanitra tsy mitsinjo zay asitrana anao fotsiny fa mitsinjo ny fiefarahan'ny fiainana izay le jeremia 5:20 hoe izao malala ny hevitra everako anareo a tsy hitondra loza fa inona tompoko ary hitondra fanantenana atraisy hatrany amin'ny farany e aleloia inona moa ry havana ny dikany raha hoe sitrana le olona dia tsy nandeha nanompon'andriamanitra fa nentiny nanompo devoly ndray nytanja be any iza mahazo tombony amin'izay ny devoly ndraiky zany mahazo tombony amin'izany hoe lefa azy jesosy asitrahana izy fa rehefa sitrana izy dia makaty amiko izany ve izay no mahatonga anahy matetika milaza ny olona any faritra anaovako asan'andriamanitra misy igny ny olona rehavana poritra izy aloha vaovao rehefa sitrana amin'izay dia andriamanitra ray any e rehefa ray any izy a dia tokony tsy nietsiketsika tany ianao ary tsy tokony andondona aty amiko amin'iraiky ambin'ny folo alina andriamanitra iray any tsisy andriamanitra 50 fa saingy izao ny toerana mponan'andriamanitra tsy mitovy ny olombelona iray any samy olombelona hoe misy vatana fanahy fa efa misy natokany hoe ato mitokantranonao fa tsy hoe samy trano dia hidikidiry daholo aleloia aleloia fantako fa andriamanitra miteny amin'ny olona androany le teny aloha izany ohatrany tsy dia farilaka le laoka le sakafo a ohatrany tsy dia sakafo hoaninany ohatrany somary misy taolana fianjy kely izy aleloia aleloia satria indraindray ny olona dia mieritreritra hoe ohatraohatra izany fotsiny le izy ohatra zao antsika tonga ady dia rehefa ohatra hoe mbola tsisitrana tsisy mandray koa ry ny ananiny ery dia tsara fa tsy ivavaka fa ianona ny raisin'ny pastera fa za tsy ny raisiny jereo tsara ny zanaka ao an-trano fa le mbola kely reny foana le tambatambasina hoe afafabe afafabe fa le zaza be dimy ambin'ny folo taona fehina mbary mbola hoe afafabe sady hoentina hoe le vary ambany hoe afafabe any zanaka tany afafabe any zanaka misy vahiny mihitsatra tsy zanaka iny ty fa olonino reto zaza dimy ambin'ny folo taona mbola atao afafabe fa hoany aho teny anay tsika dia mampitovy ny tenatsika amin'le zaza kely hoe zara mbola tsy raisi ny anina dia kily a dia hiala dia ahoana firy taona izy nanompo an'andriamanitra dia miady azy zany aho dia zary efa tsy ohatra ny afafa ampikompiara vavaka ko ny olona nge mety mamaiky amin'izay mamaiky
Tá
zao faratona manatena mino matiky matraisana tsara anao asifitsangana dia ataovy raspina tsara be amin'ity faratona ity dia mandray ahy e aleloia akopino masinao akopino masinao a dia manomboka amin'ny saintsaina tsy niomana tena lehibe be dia be teneko teo aha tompo vavolombelona tsy fantatra hoe maninona voateniko teto izany androany zao tsika aloha hifona ny tompony amin'n tsy faharetantsika mety etsaiko hoe firalady zay mety tsy nitoroteny teto paster adolfo mety misy nitsana ve vokatra izany androany dia teneny hifona tompo fa tsy naharitra hifonako ny tsy faharetako hifonako ny tsy faharetako ampio ambaharitra samy mangataka mbaharitra da eo ambaharitra tompo na dia tsy fanaraka amin'nysaiko ary dia ampio ambaharitra tompo ampio ambaharitra amin'ny zavatsarotra amin'ny zavatra tsy mieritreretiko dia ampio ambaharitra tompo ampio ambaharitra asomy ambaharitra amen tano mafia tompo tehirizao faratona
Fa ny tantaram-piainako sy ny fiainanao mihitsy ny resan'Andriamanitra. Milaza aminao a, milaza aminao a, fa izao faran'ny taona izao dia faran'ny taona anaovan'Andriamanitra zavatra goavana. Alleluia! Na fialan'Andriamanitra ho velontsika senao. Anehoan'Andriamanitra mandriamanitra azy. Anehoan'Andriamanitra maizy azy. Alleluia! Hitako ireo jiro vavolombelona amin'ny 2023 janvier. Saya tidak menembel le, tak demi cita pun.
Leptung yo wotun tsite tsika locha makasita kafa milami vam santika. Hallelujah. Milami vam santika. Sat sambe. Ntin fika sanyan farane. Ntataral numeria satini anto tesau. Refano savata pende mancha. Tetsime tsimi savata ton fona lu. Tsimi savata pe tunga sante ofena sana kisrael. Tsimi spaka kana pe tunga santa mi numeria kiambe fulu. Andezon tatara andin fafulu. Arusies na jenyula tumata misa piana kafin sampio vara vara nelia. Tenria tafata tafate seran tsiova. Sita kumusies kuisan. Te umu ses tamti ov, nauna te nasi inaurats mpano punawe, ar nauna tsana itafteo masnoka na ptura noita mafeze na te ti firene na reta iti, soven turtur na ti firene na reta iti, ar soven un tera kazu, lasai nove tsuno ista kada ptuna zazam no, wane mtaya se nea nana no tamraza no menas, afeze no so kue no mena ti firene na reta iti, no tem tu maniaku ismana be wense wane. Sarin tulti firena restifa ma fisa tamplota. Krai sono tolo anku ma sineno fumitia. Tsumurti tarkti. Rana itafteo ma sono faza vela itafaurikwa. Te uti ova tamusesi. Io tsik sao. Mananguna fit pulam lur misrael wetiam. Te se fanta tsaulu na firene sip feas. Aret merakam nom tsaul lefiona na is. Te idi no kai tieni aminao eo, ary izao aka fanazay ao aminao, ka metaka izany ao amireo hiara mitondra ity firenena ity aminao ireo, fa tsy anao rery tsony mitondra azy. Toiso, kolazao amin'ny olona hoe manamasina ny tenanareo amin'ny apitso, dia inaky eninareo. Izany izany fifidianana hena. Iza ny tenaky enao, koko. Manamasina tena izay priape. Mpaipola ye mamesandane tsivola sanfona wa fa io zao miteny tsotra ihany rehefa te hihinan-kena dia manamasy tena tsy dia tafinao mihitsy na hena mboay ariko e sao dependy amin'izany a engane ka isany mehena ho aninay fa soa hitanay tany egipta dia omeny jehovah eninareo amen dia ka hohaninareo betsaka loatra tsika tsy ampiloka angamba teo amin'ny fiainana fa amin'ity faratao ty hokena ataovy aminay toy zay lasa zany koa ve ty mila tenena rehefa tsy hitaniena mitomany e sa tsy zany ah marina nge zany e tsindray andro no hihinananareo rehefa andriamanitra mamea dia tsy mameme kely izy na indroa andro na adimina na folona na roapolo andro aza fa firita ho hatsamiray volana mipaka dia mandra mivoaka ny avavoronareo andriamanitra karikoriko anareo aiza ny eny koa zany mampaneo rehefa hohanina foana satria nylavinareo jehovah atreo ihany vaka izao no nataon'andriamanitra alohany anomezana hena ray volana dia izao nampitomboana ny olona izay nanana ny fanan'andriamanitra tao amin'ireo zanak'israely mosesy ireny nanana teo aloha fa naka fitompololahy no zaraina feno fanamasina dia rehefa nidina tao fanamasina dia nipotra amin'izay ny fahagagana tonga ny papelika ninakena nandritra ny ray volana mipaka mandra mivoaka tany avavorona exe mihoatra mihoatra lavitra tenena akaikina hoe mihoatra lavitra amin'izao any fara zao ry havana lasai ny tenin'andriamanitra ao amin'ny asan'ny apôstoly toko faharoa andiny fito ambin'ny folo fa amin'ny ady farany mandatsako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra hoe andriamanitra amen alleloia e raha tintsika ny azo zavatra ngeza be amin'izao farany tao izao dia aza mijanona vavaka amin'ny teny tsy fantatsika aoka tena hivavaka amin'ny teny tsy fantatra atao ho fandroana fanaranjana kely amin'ny fiainanao fa mivavaka amin'ny teny tsy fantatra sy izay le fanamasina efa ao anatitsika fa tsy misy fetra arakaraka ny vavahantsika hivavahantsika amin'ny teny tsy fantatra dia hitombo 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 izany fanazany dia hikotrika fahagagana ameno fahagagana aty am-piangonana dia manana roatra mihitsy mivavaka any amin'ny toerana izay misy ianao tsy mety aloha raha amin'iray alina ianao amin'iray alina ianao dia miarina ty zany hoe ara sava para saroko ady saboroko reke ty babo atsony ny olona fokontany fa any am-piandrasa bus ary ianao ka tsisy olona fa tsy ianao rery eo le ray ery ananinaniny ery dia eo ianao somambaraka izay paraika diso tozy ianao ampianaro pasteranao adalatala tsy adalatala izany
Marina nge sa, nanavitra anahy nge izany dia ampianariko anareo e. Ary tsy misy zava-makaky izany raha tsy fanamasina io no venatra be ao anatin'ny olona. Marina nge teneniko anao izany dia fotsiny hoe mirizanareo foana ny ampianatra hoe pa izany foana dia andriamanitra ho taio aza oreshe bebe dia izay fotsiny. Misy olona miteny tsy fantatro izany fa mila tena hoe miteny satria tena miteny tsy fantatra dia tena hoe tokony hiveratra satria fana arakaraka ny tenenanao miteny tsy fantatra dia hitombo ny fanahymasinao anatinao iafeny be dia be iafeny be dia be dia izany no iantso ny papetika iantso ny fahagagana anova ny tantaranao zareo mampalahelokelona tsy tena keo mampalahiny be ireo tsy miteny miteny tsy fantatra satria tsy afaka nahita izany fiainana surnaturel izany mihitsy izy tsy afaka izy fahagagana ho raisiny izany mihitsy satria tsisy olombelona mahay fahagagana e masimasika asa demony ainareo maziry eny maziny oala dia volonge rehefa fanaratsy e vetivety eo iny voromailana tiafany olona dadan'izany a dadan'izany a fa ny antsika tsy resaka zavatra ratsy na forsa malefika fa ny herin'andriamanitra ka raha ohatra ilay olombelona vatany ohatra mila tsisy mampitovy antsika amin'ny olona dia ohatra ny olona rehetra dia mitovy tsy asy fahagagana izany aho e fa rehefa misy an'andriamanitra magaga ao anatitsika ny fanahy masina andriamanitra tia tany izay ny andriamanitra tia tany izao ny fanahy masina mila velarintsika mila iainantsika na mihinambary na matory na makaizy dia araka ny fanahy masina isika dia anomboka ahita fahagagana fiainam-pahagagana. Hainao izany fiainam-pahagagana izany ohatra hoe ianao tsy nanaova azy dimanjato nefa nentin'ny taxi ataovy amainy isy aminareo ho ataon'ny tompony izany dia hozy ianao hoe magaky ity marina mafy nandeha ianao voaka tsy manambola ianao tsy nanambola fa tsy otriny volanao hay tsy haiko ataoko hoe 1 million nefa tamin'ity taona ity farana ny taona nasy tômôbily ianao ataovy amainy na mafy be halleloia amainna ny zanakao efa nadindra be giakana izay vahoaka tsy farina koa ro taona nody ataovy amainy na mafy be halleloia ahoana ny itrangany izany ozy mari hoe ahoana ny itrangany izany fa tsy mahalala lay aho dozy ny fanahyny jehova tonga aminao ny ahoanao sisy ny herin'ny avo indrindra analoko anao raha tsy misy herin'ny avo indrindra manaloko anao tsy misy fahagagana io halleloia halleloia efa te hijanona sady a tsy maintsy nampianarana izay zavatra izay fa isika tsy ataobeny olona eto antsika no vavabavaka be fa manana fotoana teny vavahana amin'ny teny tsy fantatra ianao nge vavaka amin'ny teny tsy fantatra misy ny teny hoe vangio ny be mao iapikitra iasa mety izany dikan'ilay vavaka ao a fa tsy takatra ao marina nge izany e efa hoe secret be izany isare mba hipratika an'izany e vitsy ihany la pratika ny riso mantsy alleloia efa ny tombo indray tetsy loazana tanisa efa fiainana efa olana dia io tele io ny fitoriana mandrapalivandro manana 2 heures anao ijerevana tele tsy manana 30 minutes itenenana amin'ny teny tsy fantana o zalahy e mampalahely izany tsy mampiova ny tantaranao nge izany e za natao ohatra ilay tany landry iny nandritra ny 10 heures ny teny amin'ny teny tsy fantana teny ambony avion marina e andehany amin'ny tany tsy fahitako a za nge tsy hoe impecable amin'ny teny anglais oh mbola be dibe ny anglais tsy aiko fa dia andeha fotsiny izao e very nikaiziko dia miteny amin'ny anglisy a ozy hoe za ko aragasoko teneniko eto ty alefako eto ty ho samy fampianahana ny teny amin'ny teny tsy fantatra ozy izy lay organisateur na ny hôtely idirantsika ra pastera ohatrany tsy milamina a tsy milamina aleo asiana vavaka ty ho afa tena tantara ny vavaka amin'ny teny hitanao rehefa misy fotoana ianao tsy ilay vavaka ny fa rehefa misy fotoana ny atiam-piangona ato mafy mihitsy arasamaragady sorababa rigeda samaragadasika rehefa miteny gasy dia te volony roany rehefa miteny gasy dia manao fifonana rehefa miteny gasy dia mideran'andriamanitra fa tsy mandany andra dia zasovy jesosy dia tsy hitanao
Sapa itu bulan tanya nanti? Matanya orang sakit. Bayi tanah yang fesa itu sih, so sih fasaga cap. Nasa sana to dia dia mana tu rapuem rapan dia mat ya no dia tayua fasaga cian dia mat. Usah dia mat cian sama mat. Dan dia tu bis pap met kue. Rai tak masuk kita mana? Rai nak kutri saka tono. Fatu sih fena nan dia mat cian sih ya. Dia nak fena nan surnatural sih ya. Ity faran tonti, fiena na tena we, fava kam tens fata tena wala misu ton, sare wala nam kupa kabar tena tena tens fata la, rasha ko, sana kuma fuma esan, rasha mo barra, eva mande sa sisu de pok sai, sa mare sa kene, fani na skari papazo, sele fuma tena ya na, eva misu tat, nene bona mono skari papau sa sana, nda skiena sa fat fat sukis, na ta fita zane, arma tua de manta tena amne an faran. So far, far, so big, please. Far, so good, and sana, fana. Katu, that's gonna fit in a half a minute. Oh, hallelujah. Saganam, say no, no, scary, baba. Aleva, baba. Ura, shari, diribara, sari, bebe, rasha, baba. Ureke, that's a minute, a son, baba, come get father. Then let's get to complex here. Nuna, it's a minute, shan, yeah. Me, fa, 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 saba, de peyu. Ura, shaba, ragadi, baba. Ora smo baraka di shari bebe taka di skari di baba reke di baba bara skari di baba bara shara baba reke di baba ya smo baraka di shari bebe reke di baba bara skari di baba reke di baba ya sa atsaro sete kas no you atsar fats ma futa no you atamo fava kam tets fata anya na fava am tets fata oka utena maximum ma fita no ora shaba raka di saba baba reke Riketi barasma barakaishi, riketi barasma barakaishi.
Desembre, ou avsao, des fiton de peyet, fiton de pesa china ona, fiton na tuka tsika, isora tsika na jemach, fiton na isora tsika na jemach, asa chi tena mila mai makasita tsik, tena jemach, a de famlaza fam, mila mai msocha mzabatare tsika, sa chi zan sita puna jemach, ari ama fis na yan kua mi fiton na yua, de tena mila mai makasita kat kui sika sa chi metu maron zabatsun res notam mila na jemach. Numena Andriamanitra anao a, tsy tambisaina izany ary nandroana ary anao nitanisana izany marivo ity andro ity tena tsy tambisaina raha ny fitahiana sosona valan'Andriamanitra taminao. Eny fa nany ratsy koa raha ne indraindray azontsika amin'Andriamanitra ny saty izany ve? Dia ny ampiarahany ny tenin'Andriamanitra antsika dia ny fahaizantsika makasitraka foana sy misaotra foana dia amin'ny fotoana io a dia hitondra fanatitra isika ka dia n'izao dia efa omany izany ho mariky ny fankasitrahanao sady manoana an'i Jesosy fa tena mahay mankasitraka ianao dia izao dia efa anomana n'ilay fanatitra hoentina amin'io fotoana io ianao dia antsontsika hoe fanatim-pisaorana tena takian'ny tenin'Andriamanitra isika anatitr'izany fanatim-pisaorana izany satria hoentintsika tena maneho fa tena mankasitraka an'Andriamanitra isika ao ihany koa ny fivorim-bavaka izay arahantsika eto amin'ity toeran'ity foana izay inoko manokana fa manao zava-baovao Andriamanitra na dia isaky ny finerinandro ary dia misy ny fandaminana eto a misy ny fivorim-bavaka eto a ny atalata amin'ny valora dia misy ny vavaka rahana fifadikanina ary ny amin'ny roambe folora kosa dia misy ny fivorim-bavaka izay arahantsika eto a misy toriteny eto a misy fiderana eto a dia ny alatsiny lakamisy ihany koa azafady dia misy ihany koa amin'ny valo a misy vavaka fifadikanina eto a ary amin'ny roambe folora atoandro dia misy fivorim-bavaka aza tio ihany koa nefa fa
misy ny torte izay mbola afaka ianontsika ny davanandro amin'ny alalan'ireo haino manjero ao ny amin'ny radio a ny alakamisy amin'ny fito arivo alohan'ny tantara ozy izy zareo mpiaino tantara ao aorianan'ny tantara dia tena hoe oka ianao atoky hitombo satria amin'ny alalan'ny torte dia mitombo ny finoanaona antsika ary raha ohatra kosa ka hoe raha te hanio fotoana anankiray io ianao dia misy ny famerenana an'io torteny io a ny asabotsy amin'ny fitoro ariva amin'ny radio asain'izany fandaharana amin'ny vatana kosa nefa hitanao tsara amin'ny alalan'ny tele matv alakamisy amin'ny dimy ora ariva amin'ny dimy ora maraina azafady tompo asabotsy amin'ny dimy maraina alakamisy amin'ny sivy ora maraina farany amin'ny filazana dia manentana manokana amin'le calendrier a mividy izay mbola tsy manana mazava tsara ilay soratra ato dia miangaviana ihany koa nefa ny chef de groupe amerina ny vidin'ny calendrier izay fanalaina voarahintsika ve ny filazana tompo ny haintsara ve tsika adaory tsika hitsangana amin'izao fotoana izao a sady mbola mamaraparana ihany ny mpitantirakitra alohan'ny tena hifarana antsika raha efa fotoana fo dia vo dia andao ila fiderantsika alohan'ny amarana antsika ny fotoana amin'ny alalan'ny vavaka izany ataontsika iaraka hideran'i jesosy a iaraka ilazytsika fa tiatsika fanatrehan'andriamanitra sa tsy zany ve laohartsika iaraka hideran'i jesosy Tudo isso é da terra que a tempo.
diuvang mar se diuar madrak sei am nyanara tsesos nanovanan favaka sigaretra kusayari teg maf